Fanivaha-maso. Nosoratan'i Ranjahery Mayam na Herinarindra Eric. Hovelomin'i Salohy sy Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahenina. Manaraka anay nareo zao dia zao. Efa ela nitadiavanay anareo fa zao nareo vao tratranay ambodiomby amin'ny fisolokiana. Atolory ny tanana e! Ao, omeo! Aza toa ny sandra angaha. Zao ny sazanareo e! Johnny ihany ange ty e! Azafady rangahy. I Johnny le nambakainareo hatramin'izay. Miala tsiny rangahy. Anareo ny alefa mba aleo anay amin'izay kosa ny retour e! Azafady rangahy. Ny aza atao an'io Johnny marina. Ok ianao ry tovovavy mba hamaly an'ireto fanontaniana apetrako ireto an! Dia aoka mba izay marina ihany no havalinao fa tsy hifandrebireby eto isika. Eny sefo. Mahafantatra an'i Johnny ve ianao? Taiza no nahafantaranao azy ary nanomboka oviana? Tsy mahalala an'izany Johnny izany aho sefo. Io izy io, io nasaiko mifanatrika aminao io. Izy no Johnny. Izy no nitory anao sy iny tovolahy niaraka taminao iny raha tianao ho fantatra. Fantatrao izy fa aza mandainga e! Averiko indray ilay fanontaniana teo, taiza ianao no nahalala an'i Johnny ary nanomboka oviana? Ka. Ka inona e? Tsy sahy hilaza ny marina? Sa mbola tsy ampy anao ny violon nakanao saina omaly tontolo? Valio an haingana ianao e! Inona izany no mampiseto anao amin'izany? An? Zao re sefo a! Tena tsy misy fantatro ny amin'i Johnny. Tena miniana aminao aho. Avia ianao aty ry Johnny. Eny sefo. Ka maninona moa no lazainao fa olon-tianao sy olom-pantatrao aho tamin'iny? Heverinao tsy tadidiko iny? Ary fantatrao tsara ange na ny anarako aza e! Mitonia aloha ianao e! Aleo izy no hanazava. Eny sefo. Tohizo ny teninao ramatoa kely nasandratry ny avo ary. Ny nahalalako an'io anaranao io aloha dia zavatra tsotra be fa tsy hoe nahalala anao izany aho e! Indray andro izay, sendra niantso ilay namanao mpiaraka aminao matetika iny. Nahatazana anao izy ka niantso anao tamin'ny anarana fiantsoana. Io no araraotiko satria tsaroako avy hatrany ny endrika fa i Johnny ilay efa hitako no tazako. Vao tafidina ny taxi nandehananao ianao dia niampita ny arabe aho hampiresaka. Dia izany no nisolokianao ny vola sy izay kely mba notadiaviny? Tena mahamenatra sady mampalahelo ange zareo e! Ny tena kamboty mbola kely ka voatery nitady sy namelon-tena. Hum. Mbola ho hamarinina ny hoe kamboty tokoa ve ianao sa entina ho fanamboarana resaka eto imasonay indray izany? Tohizo ny teninao fa tsy mbola afa-po tamin'ny fanontaniana aho. Tena kamboty aho tompoko. Azonao hamarinina tokoa izany. Ireo fianakaviako tsy nisy nangoraka ahy. Tsy maintsy nitady e. Lazao anay hoe nanomboka oviana ary ianao sy ilay tovolahy izay mpisary zoro aminao io no tafaraka? I Tsirava moa ny anarany teo? Eny tompoko. Tsirava. Sendra tratra hariva avy nitsakaraka izay hohanina aho no nifanena taminy indray andro izay ka teo no nifankalalanay bebe kokoa. Samy manana ny olany izay ka teo no nitsirian'ny hevitra hoe hiara-hiasa amin'ny zavatra rehetra tompoko. Hum. Manomboka mazava izy ity ka. Saingy ny tena mahavariana dia izao. Ahoana moa no nahaizanareo namerivery olona tamin'ny alalan'ireo fisolokiana maro izay nataonareo? Indray dia mora taminay satria tsy niasa irery izay. Ha! Nisy namana nanoro anay hoe misy afaka manome ody fandrekirekena sy fanovà-maso hono. Mazava loatra. Nahomby tokoa io satria maro ireo azonay tamin'izany, indrindra isaky ny andro tsena. Kamboty tsy mahay miaina loatra nareo. Tsy mba nanaja tena. Zao, aiza? Ho any am-ponja? Oka moa sefo a! Aza ampidirina any am-ponja aho tompoko fa efa vonona ny hiova. Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray. Tsy misy afa-maina izany rehefa nanao ratsy re e! Nga vitan'ny fifonana fotsiny hoe oka moa rasefo? Hum! Tsy ho azon'izany fandrekirekenareo izany mihitsy izay polisy fa mipetraha tsara a! Sady mino koa aho fa efa lefin'ny lenta amin'ny rano natondraka anao teo izany fanafody tsy manjarinao izany. Jereo ty ianao mbola mihovitrovitra sahala amin'ny voalavo nampandroana. Inona no mampitomany anao eo e? Nga ato misy maty ka hitomanianao? Aza kadrain'izany mosary sefo a! Mifona tompoko fa tsy hanao intsony. Tsy anjaranay ny hanagadra anao fa an'ny fitsarana izany. Nenay a, manao famotorana ihany. Ary ajanony koa ilay ranomaso fa aza mody manao lango malefaka fotsiny eo e! Voa tamin'ny nataonao ianao izao ka zakao ny vokany e! Mino aho fa mazava aminao tsara ny fanazavany teo Monsieur Johnny a! Afaka mihemotra ianao raha hanala ny fitoriana azy. Mazavazava ny amin'iny ka. Fa ny hoe hanatsoaka ny fitoriana, ha, sanatriaviko kosa ka. Gadrao any fa tsy manana fo mangoraka amin'io aho. Ny azy ange hadalany kosa e! Eny ary e! Miandry ny fitsarana azy tsika fa ny fanadihadiana kosa mbola mitohy. Ô ry zalahy a! Oui chef. Idio any ity sipa kely ity dia eto aty indray ilay bandy iray mihidy ao iny e! Ilay hoe tsy rava. Voaray chef. Ajanony eto sofera, lasa lavitra be indray aho vao entinao any aloha any. Reto ny vola, misaotra. Ha! Tena ny akamiko midina avy nandeha taxi ity. Aleo mody anaovana cinéma kely lery. Aiza izany ry zokibe e? Ho aiza isika izany toa maimaika? Fa, fa iza koa ianao e? Mbay ianao andehanako fa ianao aza tsy fantatro akory. Maika aho. Hatramin'ny oviana indray raha nantenaina no nanadino an'i Joe e! Kanefa dia vary sy rano niaraka izao foana taloha. Ah, ohatry. Fa elah ve io e? Maninona koa izao raha tsy manao an'izany e? Mifanajo ho avy. Fa noheverin'ny lahy fa ho iza indray ary ko? Nataoko fa le sipa kamalapa mihetsifetsy iny e! Le ty, fa akamako ahoana koa e? Elah ihany ange no nanomboka anazy teo e! Kay rehefa atao tsy mahazaka. Eh, fa nanao ahoana marina aloha ny niafaran'iny tantara nahazo an'lah iny e? Aiza zao le sipa sy le bandy niaraka taminy iny eh? Ho aiza moa letsy ireny fa efa nampigadrana aina e? Dia nogadrain'lah kosa ve letsy ny ankizin'lah nefa mety tsy fidiny ho azy ange no nahatonga anazy nanao ohatran'ireny e? Hum, raha mbola nahadroadro ahy elah dia mandeha any lah miala any fa manafintohana fotsiny ka. Akiziko ah, akiziko. Hum, ataoko inona koa iny na omena gratuit aza. Tapitapitra. Mba sangy letsy zany fa inona ary ty ah? Zany indray dia atao hampiakatra eo. Ary elah kay tsy mahazaka sangy kanefa dia elah no nisintona azy voalohany teo ah. Ajanony any izany resaka izany e. Avy aiza ialahy io dia ho aiza? Andeha hiantsena ako. Ary elah mba ho aiza? Fa tsy hivarotra angaha no tsy nitondra entana toy ny mahazatra? Mbola vao manangona kely indray aloha e. Za koa moa somary nisy olana kely tao ao dia tsy manam-bola mihitsy izao. Fa ialahy ity ve mbola mihafahafa amiko foana e? Inona no maha mpinamana hatramin'izay? Lazao anah hoe inona ilay tena olana fa ny azo anampiana ange misy foana rehefa mifampiresaka mazava e! Menatra an'lah letsy ah! Tena kamo elah. Tsy manary fa manavotra foana. Misy fotoana letsy aho narary mafy ah. Ah? Asa na mety hoe vizaka loatra angamba? Lany vola noho izany aho ka na dia ny renivola ampiasana aza tsy misy tavela. Tsara aloha rehefa salama e. Fiainana daholo izany fa tsy atao mahakivy. Misy vola ireto amiko ireto tsy haiko na ampy ho an'lah. Raha itsy ariary ihany fa tsy nitondra vola be aho fa raha tsy ampy an, dia afaka mandalo any an-trano ialahy maka izay fanampiny tadiavin'lah. Atokisako ialahy matoa omeko e! Oay! Tena aleo letsy ho amin'izany iray hetsy ariary izany ka! Efa zava-dehibe ny nataon'lah ahy. Na ny hamerenana an'izany aza tsinona mbola ho heverina ko. Tena misaotra eram-po eran-tsaina an'lah letsy ah! Tsy voavaliko izao fa ao Andriamanitra hamaly. Fa ny volan'lah indray aloha tsy maintsy ho soloiko ka. Ok retsy ah! Aleo ary tsika ho etsy aloha etsy fa be olona be eto e! Andao ary e! Eto, eto dia efa mety fa tsy mandeha lavitra be. Reto ary le vola e! Izao tsara ihany. Dia ampiasao amin'ny tokony ho izy ny vola e! Namana matoa miteny an'izany. Misaotra lesy e! Ody. Ary maninona no tarafin'ny tsirairay ohatran'izao le vola e? Angaha re vola sandoka e? Aa, tsy izany mihitsy letsy e! Sao dia sanatria efa nisy fanovà-maso indray reto ko! Sao dia hivadika taratasy ohatran'ny nahazo ahy tamin'iny e! Elah ty lesy dia tsy miova mihitsy ka! Fanovà-maso e! Nifarana teo. Fanovà-maso. Nosoratan'i Ranjahery Mayam na Herinarindra Eric. Novelomin'i Salohy sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.